Tamin'ny lasa, tsy nisy ririnina sy hatsiaka tany Rosia. Ny Fiangonan'ny Fanovana ny Tompo ao aminn'ny faritanin'i Kaluga. Ny fiangonana dia naorin'ny hoa ny toetr'andro mafana tsy misy oram-panala. Nandritra ny fanorenana ity fiangonana ity, tsy napetraka ny fan heating. Tsy misy lafaoro, tsy misy heaters, tsy misy fantsona. Tsy misy na aiza na aiza. Ary tsy misy marika momba azy ireo koa. Fa any Rosia, mangatsiaka be raha tsy misy hafanana. Tokony hafanaina ny toerana ho an'ny daholobe. Noho izany, ny lafaoro dia natao taty aoriana. Napetraka teto akaikin'ny fidirana. Mba hamoronana firakotra rivotra mafana. Nanao lavaka tamin'ny rindrina izy ireo ho an'ny fametrahana ny lafaoro. Mazava fa efa voakolokolo ny biriky. Tsy fanorenana avy amin'ny fanamboarana izany. Maro ny dibera sisa tavela amin'ny rindrina. Ny plaster dia tsy afaka ao anaty lafaoro miasa. Homa izany. Noforonina ny fantsona ho an'ny fanesorana setroka tao amin'ny rindrina. Ny fantsona voahosotra dia nafenina avy ao anatiny mba hamoronana fantsona. Andao hijery akaiky ny fantsona. Mazava tsara fa tapaka sy voafafa ny biriky ao anaty ny fantsona. Nisy olona nanao tsindry mafy ny biriky avy amin'ny rindrina mba hamorona ny fantsona. Mifangaro eo anelanelan'ny biriky amin'ny rindrin'ny fiangonana dia fotsy. Ity izy mamiratra. Ny biriky ao amin'ny rindrina vita taty aoriana amin'ny fantsona dia mifamatotra amin'ny mortera hafa. Manana loko volontany izy io. Ity rindrina kely amin'ny fantsona ity dia vita taty aoriana. Nahoana no tsy nanao fatana ho an'ny hafanana ny mpanjaka Rosiana raha nanorina ny fiangonana? Moa ve izy no nahatsiaro ny ririnina mangatsiaka eny Rosia? Andao hijery singa hafa amin'ity fiangonana ity. Varavarana ankilany ao amin'ny tempoly. Ny varavarana dia vita amin'ny vy. Ny metaly dia tsy mitahiry hafanana tsara. Ny trano dia very hafanana betsaka amin'ny varavarana metaly. Eto dia hitantsika ny soritr'asa niseho tamin'ny fametrahana ny varavarana fanampiny faharoa. Taorian'ny fanorenana ny tempoly, dia nohosorana sy nofenoina ny rindrina anatiny. Fa avy eo, dia nampiharina ny fangaro fanorenana teo ambonin'ny hosodoko sy ny feno mba hanamiana ny zoron'ny varavarana. Ary avy eo, dia nosodokoina tamin'ny loko volondavenona. Andao hijery azy amin'ny lafiny hafa. Mitovy eto. Sosona plaster, sosona loko, ary ambony, apetraka ny mortier fanorenana mba hanamora ny zorony. Mba hametrahana varavarana fanampiny. Ary avy eo dia asiana loko volondavenona ambony. Jereo ny lokon'ny simenitra fanorenana. Ao amin'ny rindrin'ny fiangonana, eo anelanelan'ny biriky, simenitra fotsy. Varavarana fanampiny no apetraka miaraka amin'ny simenitra miloko mavo brown. Mitovy amin'ny loko ny vahaolana ampiasaina hanakatonana ny fantsona ny flue izay noforonina taty aoriana. Angamba, ny flue sy ny varavarana fanampiny dia natao tamin'ny fotoana mitovy. Taorian'ny nanamboarana sy nanamboarana ny tempoly tao anatiny. Izany hoe vonona tanteraka hampiasaina. Ny ivelan'ny trano fiangonana dia tsy manana fiarovana fototra amin'ny hatsiaka Rosiana. Misy hamandoana mipoitra avy amin'ny tany amin'ny alalan'ny capillaries ao anatin'ny biriky. Amin'ny hatsiaka dia manala ny rano ka mivaky ny biriky. Nisy ampahany lehibe nianjera teo amin'ny zorony. Izany dia vokatry ny hatsiakan'i Rosia. Mihitsoka ny ampahany ambany rehetra amin'ny trano. Mitovy eto. Nihintsana ny biriky ary nidina avy tao amin'ny rindrina. Noho izany, ny hatsiaka Rosiana dia mandrava ny trano, izay tsy manana fiarovana amin'ny ririnina ho an'ny fototra. Ary ao amin'ity fiangonana ity, tsy misy ny fiarovana. Satria ity fiangonana ity dia natao ho. An'ny toetr'andro mafana tsy misy oram-panala. Ny marika dia milaza fa ny fiangonana dia naorin' ny taona 954. Tamin' ny faran' ny taonjato faha ii. Raha marina ny daty dia efa 20 taona lasa izay tany Rosia dia tsy nisy ririnina sy hatsiaka. Izany dia zavatra tsy tian'ny tantara ofisialy resahina. Amin'ny fantsona misy ahy dia hianatra betsaka momba ny tantaran'ny olombelona ianao. Nihidy ny marina tamintsika ny mpahay tantara. Tsy maintsy nahita izany aho. Nahita zavatra tsy azonao eritreretina mihitsy aho.